Makanjia. Maintenant tu peux entrer dans ma famille. Fa ahoana indray Ralobo ty miteny vaza ty a? Mikotrana fa sao dia mba ho any an-dafy ry ty a! Salama tompoko, misy raha la terre, miodina ny sera dia ny polisy lasa voleur, zay te hanakarena lasa manao pasitera dia ianao indray ny gagana raha vao tsy mpanao afera. Mila fiovana e, fa miodina ny lera, fa be loatra ireo mila voninahitra sy dera, zavatra tokony hilamina dia hanaovana gera, ny teo ihany ny eo fa dinôzôro mandorera. Efa avy kely koa teo ny orana, ho avy koa zao ny hafanana mahatorana de aleo anao e, ampy zay ny ririnina, omany dieny zao ny maillot, ny lakana, ny n'inona. Mitohy ny fiainana, misy ny mandao, olo-manga ray ndray no nodimandry zao, raha mpianatr'i Matepy aloha mahafantatra azy tsara, nodimandry ingahy Rajaona Andriamananjara, izy dia tale jeneralin'ny Matepy, ivotoerana malagasy momba ny teti-pivoarana. Zay manofan'olona hanana traikefa mba hitatana ny volam-panjakana no tena marina. Mpikambana tao amin'ny Akademia Malagasy koa ny tenany. Any an-danitra any izao ny toerana fonenany. Any izy sy Tompokovavy Juliette mifanoro raha ohatra ny fidirana any misy concours. Dia mbola gaga ve ianao hoe mbola misy hatramin'izao ireo hafahafa loha fa tsaratsara palitao mampiasa sy manodikodina ny volanao? Vao mainka aza izy amin'izao nahazo force vaovao. Talehan'ny kabinetran'ny ministeran'ny serasera no voatondrotondro fa nanao aferafera. Vola be tokony ho any amin'ny tresor nataony tany am-paosiny daholo. Tsy iza fa ingahy Nivo Ratiarison fa zao lasa hoe Nivo Ratiargent. Mais Nivo c'est une fille? Non, c'est un garçon, il est en vacances à Antanimora maintenant. Nampidirina any fa tsy namelan'ny Bianco. Hoe fa iza moa razoky no miseho be coco? Hoe akaikin'ny filoha ve ka tsy maty manota? Mety ny olona ny vaovao fa ny fikany efa tonta. Tao amin'ny ofisin'ny radio sy ny tele malagasy no nanodina 400 millions d'ariary ary fopla daholo rehefa manao taratasy. Aiza moa le fiainantsika gasy no hanjary? Mba lahilahy lehibe atao hoe tompon'andraikitra. Andrasana hanafosafo indray vao manaikitra. Ianareo ao ambony izay mpanody. Kodim-bola efa feno Antanimora raha toa ny gadra daholo. Misy namana ray izy nidoboka niaraka aminy. Afaka vonjimaika kosa ny ambiny. Tsy hay aloha raha hoe handalo dia miserana any foana fa dia mampamangy any amin'ingahy Alain Ramarison. Dia orinasa Jobzing teny Soamahamanina teny hono dia toa efa mangoron'entana tsikelikely. Asa raha mety hitsahatra tanteraka ny asa fa zao ny resaka mandeha amin'ireto kely maso. Orinasa sinoa le orinasa Jiuxing zay mpanao lalana eny Ivato sy eny amin'ny digy ka hoe ho tambin'izay fanamboaran-dalana zay dia avela hitrandraka eny Soamahamanina ry zalahy. Manginy fotsiny ny afera eny amin'ny douane ko satria moa izy ity tetikasam-panjakana dia zay entana ampidirin'ny sinoa mandeha jiaby mibanaka ny fitrandrahana harena mazava ho azy. Kinanjo tsy arak'izay. Tady tsy hety ny tatana. Satria teo ireo vahoaka zay nanakana ka rehefa voaroaka eny Soamahamanina ny sinoa de le lalana amboariny zany ajanony avokoa. Ah vola ihany e! Vola foana! Efa hifarana ihany koa ty ny taona fa ye ye tsy miova voky fa manesika ihany mbola be ho ampangalatra tsy tonga any Antanimora any. Ah henjana ny toe-draharaha fa za matoritory manaraha teneno raha misy tsy ça va. Krimo ary ahoana ny hevitr'elah amin'ny ankapobeany amin'ny revy eto Mada? Fa ao aorianan'ny doka vao miainga elah, fa ndana aloha fafao ny tokotah. Fomba be, misaoma midola mihisa. Sana sotrana memempoagna zaho agny am telma shop na kiosque na point mbola mety ho. Bis-naka, CIN-naka, 34-naka fo. Tonga dia mandray anjara amin'ny lalao maventy amin'ny Telma. Indesiko bis-naka sy karapanondronaka. Gagné gagné! Téléphone marobe, tomobile vaovao be. Merci Telma. Développez votre capital humain avec Interformation. Commercial, juridique, manager, leadership, marketing, formateur, entrepreneur, emploi, GRH et team building. Pour plus d'infos, consultez notre site au www.kentia-formation.com. Salama tompoko ô, normal tsara be, ifosan'ny Rapaoly aloha tsy miova ny sujet fa sady mapme ty ny tô mampalahelo fa kiala fanja tady anao fikana manja kely zay re ty izy fa mody tsy te alala fa hatrany eto tanàna nefa efila lasa adala. Zay mikôty hodiny tsy jerena. Vahoaka ty ambana nefa tena mahonena. Tanora mitraîne satria tsy misy ny asa. Tanindrazana omenao ny kely maso. Tsisy ny atoriana, atsika ny tafina. Fiadanana ny fanja de atsika ny fiafina. Nakalohanina aza jere f'efa tsisy ny angovo lany. Fa heritsaina sisy zanahary akinina aminao le Gasikara. Mananteny zay fa mbola hisy ho avy tsaratsara. De fanjo terre mba tongava saina. Fa zay ane ka tena hoe sahirana vao miaina e. Lozanareo manao vaza mody miady. Vahoaka vita matavy de nareo me matavy. Mankasitraka Krimo a, misaotra an'la fa niteny zay tany am-poninga tany tokonga. Ela aloha sao de membre ny famille Kanija. Laingako zany fa tairo zay ketrika ça va. Ah, resaky end of the week le raha 16 octobre ao amin'ny CFM tonga vela. Amin'io lesy tena famaranana épreuve dimy be zao no ifaninanana. Texte libre 16 mesure ambony insta acapella tindray le tsy misy insta. Freestyle bag zay voaray de Atorix versus DJ de Cypher Skill zany tena ko anisan'ny finaliste am'zany. De iza koa? Tongava lesy efa zamantany. Hoentiny ankizy ny akama ny havana fa misy zavatra anankiray amin'io tena goavana. Any Suisse mondial am'zany sery zany de zay champion amin'ny 16 ny solo tena makany. Tsika malagasy koa mila MC fiable zay enjana engane ho tafa taraiky zay faible. Famille Kanija, inona hoy ianao zany? Groupe ny forona tany anaty Facebook tany adola tsy ento maromaro manangana fikambanana. Ka ty zao hoe famille Kanija no anarana. Karaha te ho mpikambana am'zany zay te ho namany. De misy fepetra mila jaina sy arahana. Tsy maintsy asiana ohatra hoe Kanija ny anarana ary mila tia mirevy manalazy maka sary. Rehefa feno ny fepetra de lasa famille ianao ary tanora tsy ampy taona hono ny tena betsaka ao. Misy fihaonana ary avy eo manao fety le famille. Misotro mifoka tsy latsy vavy izy ty. Nisy ankizy vavy kely vao 13 taona niala tao an-tranony tsy fantatra hoe nahoana. Niverina ny maraina hita tsy salama ny tenany, tsisy zavatra tsarony ary feno suçon tena. Mihinam-panafody hono izy nefa nisotro labiera niaraka tamin'ny namany, sainy nanomboka very ka nihevitra ny polisy hoe efa dozy tafahoatra ka nandeha kidona fotsiny ireo mpanararaotra. Zay aloha no niheverana azy tamin'ny voalohany ary le famille Kanija indray avy eo no nitsongolohany. Rehefa nojerena mantsy ny Facebook de mpikambana ao amin'le hoe famille Kanija ro ary io no fihaonana voalohany nitsofohany. Mety nisy fisotroana, mety nisy fifohana, avy eo misy fomba fitsenana vahiny izy menakavy ary mety tratran'izay ty ankizy vavy. Mandeha zao ny fisamborana fa tena lozy ty ka mivadika do mihitsy ve reo tanorantsika. Tsy araka intsony koa ny teknôlôjia am'izao, tsy antsony koa zay mpanolana mody mialokaloka ao. Famille Kanija e, famille Kanija fianakaviany fampitarika amin'ny ratsy ry zalahy. Ary raha misy ny atao hoe cybercriminalité de amina zavatra ohatr'izao. Fa dino tsara ne, variana manenjika ireo mpanakiana mantsy amin'ny article 20 ry Paul sy ry Fanja nefa ny tanora voasarika makany amin'ny tsizy ary mety hifanena amin'ny mpanolanao ireto ankizy. Mazana tsy hita maso ny herisetra nefa misy tsy ho taitra ianao raha tsy azo ny zanakao mihitsy. Internet n'aiza n'aiza be ny olona tsy môtina amin'ny mahazaza azy de mora araraotina. Ho anareo ty rasefo azavarina amin'ny balady, aza maika ny ananjanaka sy anao mariazy. Alohan'izay aloha mila manana bagazy maka traikefa kely amin'ny INSPN Mad. Ahita kandra avy hatrany ianao au boulot INSPN Mad ray chômage zéro. Raha vao resaka tena hoe paramédicaux tonga de tafy se fandana raha hiditra ao. Spécialité sage femme, infirmier, technicien laboratoire, kiné sady misy vaovao be gestion, droit, agronomie sa journalisme ny tianse, communication, douane sy ny banque koa ane. Sady ny résultat am'le tsy azo atao nininina LMD système am'lay filininy tsy akijeriny any poste tsy akanao ohatrininy rehefa any amin'ny INSPN Mad no avy ny banjinina. Vafafafantokotany, vafafantokotany, vafafafantokotany. Nefa tsy mety raha madio ivelany fotsiny ihany. De raha te hanampy anay moa de ahoana? Alefa vola. De raha te hiantso anay indray de ahoana?